Ho anitony tolo ala sosialy sy ala kultoraly ihany koa tamin'ny taon-dasa dia nisy ny fifaninanana hira izay nikarakarainy ny fikambanana tsy miankina ny say ny ompana indrindra amin'ny azy amin'ny herisetra moa ny lohahevitra no raisina nandritra ny fifaninanana tamin'nyity androanytsiara amin'ny fotoana nanomezana ny valy ny fifaninanana izay efa tadiadiana raha namirotsirakoliny irany eo amin'ny sarin'ny mamy rasoanay vo nampahafantarina androany ny vokatry ny asa entina nampiana ireo mpifaninana tamin'ny hira sy ny dia izay nikarakarain'ny ONG NISA, ny UN Habitat, ny UNFPA ary ny Fondation Telma nandritry ny taona 2020. Tarika sivy no niavaka tamin'ireo mpifaninana ary entina nampiana azy ireo indrindra dia nanao ezaka ny fikambanana tsy miankina nampiditra ireo tarika ireo ho isan'ny matianina ka misoratra ara-dalàna eny anivon'ny omta. Ny ompana indrindra tamin'ny ady amin'ny herisetra ny lohahevitra izay natao tamin'ny fifaninanana hira io. Any ny ONG NISA zany dia tonga amin'ilay fotoana anolorana an'ilay vokatra atao hoe album zany a tamin'ireo fifaninanana hira izay nataon'ny projet sécurité humaine tamin'ny heritaona teny anivon'ireo fokontany 50 atao hoe fokontany marefo. Dia rehefa nandeha zany zay fifaninanana hira zay dia ny olona sivy tamin'ireo zany taty ariana nanao an'ilay fifaninanana dia ny FBI miaraka amin'ny Fondation Telma ary ny ONG NISA miady amin'ny herisetra dia le hira reo zany a nandisana tamin'izany fotoana zany navadika ho ara-dalàna zany le olona teny le tompon'ny hira nampidirina omta izy a dia namahazo karatra izy a dia nahazo CD original misy hologramme dia tafiditra anatin'ny tontolo ny tena mpanakanto ara-dalàna zany reo olona avy any amin'ny tanàna ataontsika hoe tanàna marefo amin'izao fotoana izao. Zany hoe titetikasa izy a titetikasa tafiditra foana ao anatin'ny ady amin'ny herisetra miendrindrehetra dia reo ireo zany a hira miady amin'ny herisetra daholo zany reo hira ao anatin'ny CD io. Efa mivoaka ankehitriny kapila mangirana manasongadina ireo hira miisa sivy izay navoaka ny tarika amin'ny fomba ofisialy hozaraina manerana ireo fokontany moa ity kapila mangirana ity ary azo anjara amin'izany ihany koa ny anao manjery. Ny tanjona hoy ireo mpikarakara dia ny ampifandraisana ny olona indrindra ny eny anivon'ny fokontany entina nafoanana ny herisetra ary koa ny fandraisana an-tanana ireo olona hiaran'ny herisetra.